ampifaliana mandraikariva ry avina lalana azontsika miona toy zao mihainy tenin'andriamanitra indray mahafantatra sitrapon'andriamanitra indrindra ho antsika amin'ity andrana io ty ho aminareo ny ny fahasoavana sy mifamindram-po ary ny fiadanana avy amin'andriamanitra raisy Kristy Jesosy tombontsika amen. Sabotsy 4 Aogositra 4 ibanjenantsika no hevitra hoe manamasina ny tenany mpi andeha ry havana idera sy ankalazan'andriamanitra. Faly raha hoy izy ireo tamiko andeha isika ao an-trano Jehova ny tongotra efa mijoro ao anatin'ny vavahadinao ry Jerosalema ô dia ianao ry Jerosalema izay efa vita tahaka ny tanàna efa lamina tsara any akaran'ny firenena dia ny firenen'i Jehova lalàna amin'Israely izany mba hisaotra ny anaran'i Jehova fa any no misy seza fitsarana mipetraka dia ny seza fiandrianan'ny mpianakavin'i Davida. Mangatà fiadanana ho an'i Jerosalema ambinina anie izay tianao fiadanana eo anatin'ny mandanao fanambinana eo an-dapanao no ny rahilahiko sy ny namako naovako hoe fiadanana eo anatinao no ny tranon'ny Jehova Andriamanitsika dia hitady izay hatsaranao aho. Amen. Zavana
andeha hivavaka isika. Andriamanitra milaza ny tsy maintsy atao ianao. Mankalaza sy midera me voninahitra naranao masina izay. Tompo, mahatsiaro tena izay fa mpanota ko mandohalika anatrehanao. Miaiky mifahatotsonay, mamindrafo aminay ary mamela ny irikay. Fanahy masino, midira ty anatinay, manjaka ty anatinay amin'ny fianonan'ny teninao. Ka mafisana indray evozanay amin'ny fanomponanao, amin'ny finoana, ka ananay fahamasinana. Naran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ity indray avana marary dia hitanao amin'ny tantara voalohany toko 5:20, ny 2:1-20 ka hatramin'ny 5:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary Davida niantsona Zadoka sy Abiatara mpisorona sy ny Levita, dia Uriela sy Asaia sy Joela sy Semaia sy Eliala ary Aminadaba. Ka nanao taminy hoe, ianareo lohan'ny fianakavian'ny Levita, hamasino ny tenanareo, dia ianareo sy ny rahalahinareo, mba hampakaranareo ny fiaran'i Jehovah, Andriamanitry n'Israely ao amin'ilay namboariko ho azy. Satria tsy ianareo no tamin'ilay teo dia nasiany Jehovah Andriamanitrsika isika, fa tsy nitady azy araka ny voadidy. Dia nanamasina ny tena ny mpisorona sy ny Levita hampakatra ny fiaran'i Jehovah, Andriamanitry n'Israely. Ary Levita nilanja ny fiaran'Andriamanitra tamin'ny hazo tahaka nandidia Mosesy araka ny tenin'i Jehovah. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana, avy amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Mofinaina ny resika teo ray havana, bokin'ny tantara voalohany toko 5:10, 1:1-20 ka 5:10, dia milaza ny amin'ny tondrana ny fiara niakatra tany Jerusalema. Nanahoana ny fandraisana tamin'Andriamanitra tamin'izany? Zao, tsy maintsy hamasinina ny tena. Tsy maintsy hamasinina ny tena. Nikasa hamindra ny fiaran'Andriamanitra ho any amin'ny toerana nomanina ho an'izany Davida mpanjaka. Matotra nefa izy noho ny zavatra efa nitranga teo aloha. Ka nahatonga azy ny teny tao amin'ny 1:13 hoe, nasiany Jehovah Andriamanitsika isika fa tsy nitady azy araka ny voadidy. Noho izany dia mandidy ny olona voakasika izy, dia ireo voafidy manokana hikarakara ny fampivavahana sy fandraisana amin'Andriamanitra, mba namasina ny tena. Ny tsy firaharahin'ny olona izany fahamasinana izany no natezitra an'Andriamanitra ka namelezany olona. Arak'izany, izay rehetra mifandray amin'Andriamanitra dia tsy maintsy manamasina ny tenany. Izany hoe, manokana ny tenany tanteraka ao an'Andriamanitra sy hanompo azy ka manadio ny tena manoloana ny fahotana sy mifaratsiana maro samihafa na lava, ary mibebaka marina sy miala amin'izany. Raha tsy izany dia arany fahatezeran'Andriamanitra. Izao koa ry havana, faraisana amin'Andriamanitra io dia izao, tsy maintsy masinina ny tena vao afaka mifandray amin'Andriamanitra. Vao afaka mifandray amin'Andriamanitra. Volaza eto ary hoe, dia nanamasina ny tena ny Levita sy ny mpisorona. Tsy nandeha ho azy arak'izany ry havana malala ny fifandraisana amin'Andriamanitra, satria na dia ho an'ireo karazan'olona efa voatokana hifandray amin'Andriamanitra araka ny lalàna aza, rehefa tsy manam-pahamasina araka ny tokony ho izy, dia tsy ekeny sy mahatezitra azy ka faizo mihitsy. Tsy mivazovazy izy, ary tsy manaiky ny endriky ny tsy fahamendrehana rehetra. Evera ry havana, ny fanamasinana ny tena ho anao fandray amin'Andriamanitra io. Saino izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina nomenao izay milaza ny amin'ny fifandraisana tamin'Andriamanitra izay tsy maintsy hanamasina ny tena vao afaka mifandray amin'Andriamanitra. Tompo, manolo tena ho anao izay ary manavao izany koa, ka miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tao io ny fanoran-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny famonjena ataonao anay. Jesosy, tao io firenenay, esao ny nosonay, homba ao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka anasitrahanao ireo marary, ampahirizinao ireo manananjo, anohanao ireo marivo-zokiolona, ary amonjehanao ireo mahatra sy sahirana. Tao io ny asa sy ny fihazakazahanay Tompo, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia tao anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampiandrinay koa ny vavaka manao hoe, ranay eo izay ny an-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, atao anie sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo ny an'izy ianona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay.
amen. Hotanteraka aminao ny tsodrano zay atotrinarany Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Hitanao ny tompoka hiambina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra rianao, tahaka nanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ihany eny ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.